Hoanne, etsika tsy federaly zany hoe etsika avy any anivon'ireny orinasa ireny dia orinasa valopolo no namaly ny antsony hosti tamin'ny jus corporatif zay nikarakarainy tetsy ny kianja Mahamasina tamin'ity faran'ny herinandro tia etsika zay tafiditra amin'ny anatin'ny fankalazana izy ireo ny 50 taona nitsanganany. Jus corporatif antanjona zany voaloha fankalazana 50 taona ny hosti izy ity. Mahostian'ny hosti moa zany inter entreprise. Dia tsy ny hosti ireo ny mankalaza an'izany zany fa ny orinasa rehetrarehetra izay mpikambana ao anatiny. Mazava ho azy nasaina daholo ny mpikambana miisa telo arivo ao amin'ny hosti fa eo amin'ny 20 sy 50 eo moa zany namaly ny antso. Dia nitanjona moa zany araka ny teny fiteo dia hosti fahasalamana ka fanatanjahantena no anisan'ny fikolokolontsika amin'ny fahasalamana voalohany indrindra. Indavy moa zany nitaranjany fananana. Karanjany fananana zany misy ny foot-7 de basket mixte de volley mixte de pétanque homme et dame. Afa-po ve nareo raha ny famalian'ireo mpandray anjara araka ny nandrasana ve? Tena afa-po zahay satria nihoatra noho ny nandrasana avany ary mbola manantena fiaraha-miasa mahafinaritra foana miaraka amin'ireo mpikambana ao amin'ny hosti. Manahoana ny fahitanao ny ireo mpandray anjara zany eny ambony kianja mamaly an'ilay zavatra nieritreretinareo ve? Ja, mamaly satria mitanjona ngeo anatin'ny jus corporatif dia hoe miara milalao e dia feno fepetra miara milalao daholo fifaninanana ara-pifalahiana indrindraindrindra eo amin'le hoe mahadevant zay moa zany le nresahako teo hoe samy manany anitry ho azy fa dia mifaninana araka ny tokony hoe zay. Inona ny hetsika manaraka ao anatin'ilay fankalazana ny 50 taona? Ny hetsika manaraka zany zao dia mba hiompana kely amin'ny mpiasan'ny hosti aloha zahay manao journée récréative zany amin'ny 24 octobre dia any amin'ny ao aorianan'izay dia hanome médaille an'ireo mpiasa mendrika dia mavana anazy dia anao soirée zay amin'ny 18 décembre ao amin'ny Carolto.